Ramatua zaina fa salamana? Salama indrindra. Ramatoa antrony fa salamana? Tsara famisaotra tompoko. Misy hetsika famarana ny eto amin'ity taorana biblioteka io Lucarne des Écrivains ity, afaka fitipitininareo amin'ny rahavavy ve? Ianao manompoka. Eny, azo fitipitinina tokoa, fionana natao hoe fionana amin'ny mpampita vaovao moa izy ity zany a, dia hoe ianao raha alfa mampita ny vaovao isorana anao zany. Fitantarana famitinana ny dilavitrezaka nentina nankalazana ny fahafitopolo taona fikambanana poetsy mpanoratra malagasy AVATSUPEM, famitinana ny zava-nitranga rehetra tamin'ity taona ity a, izay azo lazaina hoe lavorary tsy ambonina akory zany fa nihoatra noho ny eritreretana azy, indrindra ny hoe famaranana tia mpitandranomasina izay tena atao hoe tsy nampozina kanefa voakarak'izay ny eritreretana azy ihany. Ny andotany Antsirabe, Ankazomirohitra, Fianarivo-Atsinanana, Betafo, Rivomamo, Miaranarivo, Suisse, France, dia eto moa izany mamarana tanteraka ny fankalazana tia mpitandranomasina amin'ny faran'ny taona moa izany a, dia atao hoe fivorimbenin'ny AVATSA mamanontolo a any Madagasikara, dia atao hoe sehatra entina ihany koa fanaovam-beloman'ny taona, fiteny-tsika moa izay fanaovam-beloman'ny taona izay a, fa ho firarian-tsony amin'ny taona ho avy. Dia tanteraka soamantsara ny fitopolo, dia ho tratran'ny 5, 7 sy ny sisa. Ramatoa Antrony, sao de misy teny tianao ampiana? Tena efa feno tsara ny teny filoha. Fotsiny hoe makasitraka tanteraka ny fahatongavan'izy ireo izay a, nanavatsa lavitra tokoa ny ampitan'ny ranomasina, ny sedra ny karazana olana mety nitranga, miaraka ny entana foana hatramin'izay mba ho toa ny faniriana ary ho tanteraka ny fikasana. Dia harena lehibe ny tenin-drazantsika, rariny ary kolokoloina toy izao ataon'ny AVATSA UPEM izao, ary makahery lalandava ny olona tsirairay izahay ampiasa sy amelona izany teny izany eo amin'ny sehatry ny tokantrano, ho an'ny ray aman-dreny ampita ny fanabeazana any amin'ny zanaka, ary ho an'ny mpanoratra indrindra koa, dia mba ahay kolokolo sy amokatra ary hanome ny kanto amin'izany teny razana izany. Izay angamba ny teny azoko lazaina. Teny famaranana Ramatoa? Atao hoe fiainany koa izay voalazany antrony izay, fa ho an'ny aty ampitan-dranomasina indrindraindrindra, ianareo no filamatra fitaratra, mety hoe kiady mihitsy ary maso ivolony teny sy ny kolontsaina malagasy a, aty ampita aty asandrato velomo maso ary tiavo misy atao hoe mpampianatra teny malagasy a, Vazazy Ovindal professeur, tena ampita mihitsy teny tokana hoe tiavo ny teny malagasy, baiko izay fa tsy fiangaviana. Dia ianareo mandray an'izany a, mampiatra izany a, fa arak'izay voalazan'ny Rainson Henri hoe teny tantantara no mahafirenena ny firenena, dia isika izany ao anatin'ny teny ny miasa, dia ianareo nikiadiny teny malagasy a, asandrato hatrany izany a, ho fameloma maso firenentsika hatrany hatrany iretan'ilay ampomoa malagasy. Misaotra anao Ramatoa Jaina, filoha ny AVATSA manontolo. Ento. Misaotra anao Ramatoa Arotrony, filoha ny AVATSA sampana France. Misaotra indrindra. Veloma. Veloma.